Vola manonina ny fasoavan' Jesosy Kristy izay mandray an' izao fampianarana izao indray a ny pastera Mahery Razafindralambo ao amin'ny fiangonana Pentecôtista mitambatra. Itoy hianatra an'ireo fanjakana efatra lehibentsika. Efa nyresantsika tamin'ny lesona teo aloha fa miaraka amin'ny symbole no nampanoratan'Andriamanitra an'ireo fanjakana efatra lehibe izay hitranga ty amin'ny andro farany alohan'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Efa hitantsika ny liona manana elatra voromahery ny ongotra dia ny fanjakan'ny Angletera izany sy ny fanjakana Amerikanina izay niala avy tany Eropa ka naleo tena nakany Amerika avy eo. Ny bera dia ny fanjakana Rosianina. Ny leopard nanana elaborina ao an-damosiny dia ny fanjakana Alemanna miaraka foana amin'ny Frantsay lazaina ankehitriny hoe le couple franco-allemand. Ahoana indray ary ny amin'ilay biby matsiravina ao amin'ny Daniela toko fahafito andininy fahafito. Hoy ilay teny, ary noho ny afaka izany dia nahita tamin'ny fahitana tamin'ny alina ary indro ny fahefatra biby matsiravina sady matanjaka ny mahery indrindra. Ary nanana ny fivy lehibe izy, ny hihinana sy nanotaota izy ary ny sisa tsy laniny dia nosooseniny tongony ary hafa noho ny biby rehetra teo anoloana izy sady nanana tandroka folo. Tsy hitany Daniela izay endrika nanehony an'ity biby farany ity. Tsy hitany hoe liona na elefanta na inona fa ny azony lazaina dia izao nanana tandroka folo izy. Inona aloha ireo tandroka folo? Ao amin'ny andininy fa efatra amin'ny roapolo ny teny dia milaza fa ireo tandroka folo dia mpanjaka folo ary isy ray tandroka kely hitsangana anjeram-panjaka telo. Io tandroka kely io no atao hoe antikristy na ilay président mondial izay hitsangana. Miresaka ny soratra masina eto ny gouvernement mondial na nouvel ordre mondial na ilay fanjakana tokana hitondra n'ity izao tontolo izao ity ao anatin'ny atao hoe fahoriana lehibe. Ao amin'ny Daniela toko fahafito andininy fahafito sy ny Daniela toko fahafito andininy fahatelo amin'ny roapolo sy ny fahefatra amin'ny roapolo dia hoy ny teny hoe ilay fahefatra amin'ny biby dia fanjakana fahefatra ety ambonin'ny tany izay hafa noho ny fanjakana rehetra sady andrava ny tany rehetra ary anosoosy sy anorotoro azy. Isy ny vanim-potoana atao hoe fahoriana lehibe izay resahan'i Jesosy Kristy ao amin'ny Matio toko fa efatra amin'ny roapolo andinin'ny faraika amin'ny roapolo. Milaza fa isy fahoriana lehibe mbola tsy nisy toy izany hatr'izay nahatany ny tany ary tsy hisy intsony. Ao anatin'izany fotoana fahoriana lehibe izany izay aharitra telo taona sy tapany no hitondra n'ity izao tontolo izao ity ilay antikristy na ilay président mondial amin'ny alalan'ny fanjakana tokana maneran-tany ka izy no filomanapaka an'izao tontolo izao mandra-pahatonga an'i Jesosy Kristy ametraka ny fanjakany. Ny Daniela toko fahafito andininy faraika amin'ny roapolo sy ny faharoa amin'ny roapolo teo dia manao hoe fa izany tandroka izany dia nanoto ny olona masina ka naharesy azy. Milaza aloha io fa anenjika sy amonin'ny kristianina io fanjakana hitsangana io dia ho resin'ny kristianina. Tsy dia tiatsika loatra ny miaino an'izany kanefa dia izany no hitranga satria izany ny voasoratra. Nahoana ary no ho resin'ny kristianina? Satria basy, sabatra ary bomba ary fitaovam-piadiana mahery vaika no fidiana hiady amin'ny kristianina amin'izany ka ny tena mpanaradian'i Jesosy Kristy dia anaraka ny teniny tompo hoe tiava ny fahavalinareo ary mivavao an'izay manenjika anareo Matio toko fadimy andininy fahefatra amby efapolo. Ny apôstôly Paoly dia nampianatra koa hoe aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza Romanina toko faharoa ambin'ny folo andininy fahafito ambin'ny folo. Ka ny tena kristianina feno ny fanahy masina dia mbola hivavaka ho an'ireo foana amin'izany fotoana izany tahaka ny nataon'ny apôstôly tamin'ny fotoana androny. Ka raha amin'ny teniny soratra masina eto hoe resin'ny kristianina dia tsy faharesena ara-panahy akory ny resaka eto fa ara-nofy ihany satria tsy misy olona ampiasain'ny devoly tokony aresin'ny kristianina izany raha ara-panahy fa fiaretana ara-nofy vetivety no ady miatra amin'ireo olom-boafidy ireo eto. Dia fandresena miezinezina mandrakizay kosa ny setrin'izany avy eo rehefa tonga Jesosy Kristy satria rehefa vakitsika nitoy any teny ao amin'io Daniela toko fahafito io dia hoy ny andininy faharoa amin'ny roapolo teo hoe ka nomena rary ny olo-masin'ny avo indrindra ary tonga ny fotoana na hazahonin'ny olo-masina ny fanjakana avy eo. Rehefa tonga Jesosy Kristy telo taona sy tapany aorianan'izany dia ametraka ny fanjakana izy
tapitra teo ny fanjakan'ny olombelona fa Jesosy Kristy no manjaka mandrakizay mandrakizay ary iara-njaka aminy ireo olom-boafidin'ireo. Dia hoy ny tohiny teny teo hoe afa noho ny fanjakana rehetra io fanjakana io andrava ny tany rehetra izy ary anotooto sy anorotoro azy. Io ilay fanjakana tokana na gouvernement mondial. Tsisy firenena mizarazara intsony izao tontolo izao fa fanjakana tokana tsirefeso mandidy filotokana no hitondra n'ity izao tontolo izao ity ao anatin'ny atao hoe fahoriana lehibe. Io filotokana io no antsonin'ny baiboly hoe antikristy. Raha naleo tena ny nahitany daniela an'ireo biby na fanjakana ny rahantsika ny anarantsika teo aloha dia ny liona ny bera ary ny leoparda dia lasa nitambatra ho fanjakana ray kosa izy rehefa nilaza momba ny fanjakan'ilay bibidia na ilay fanjakan'ny antikristy ny apôstôly jaona ao amin'ny bokyn'ny apokalipsy toko fatelo ambe folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fatelo. Hoy ilay teny hoe ary nitsangana teo ambonin'ny fasiky ny ranomasina izy ary hitako fa indro nisy bibidia niakatra avy tamin'ny ranomasina nanana tandroka folo sy lofito. Ny firenena liona dia ny anglisy, ny bera dia ny sovietika, leoparda dia ny alemanna zany dia hitambatra ireo ka hanangana ny fanjakan'ny antikristy. Mazava ho azy fa miaraka aminy ao ny voromahery sy ny elaborina izay milaza ny amerikanina sy ny frantsay dia milaza ny teny fa manana lofito sy tandroka folo io fanjakana tokana io. Izy ireo lofito ireo mazava ho azy fa ny lohan'ny liona anankiray, ny lohan'ny bera anankiray, ny lohan'ny leoparda anankefatra ary ny lohan'ilay biby matsiravina anankiray ary ny tandroka folo dia ny tandroka folo n'ilay biby matsiravina izay mbola hoenarantsika ao arianao. Mitohy amin'ny andinin'ny faharoatsika ary ny biby dia izay efa hitako dia tahaka ny leoparda ary ny tongony tahaka ny an'ny bera ary ny vavany tahaka ny vavany liona ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary fahefana lehibe. Io dia milaza ny rafitra misy eo amin'ilay gouvernement mondial izay entin'ilay antikristy. Ny filazana fa tahaka ny leoparda izy dia mampiseho fa tena anana fanapahana lehibe na domination lehibe izy satria efa hitantsika tany amin'ny fanambarana ny leoparda tany amin'ny lesona tany aloha hoe manana domination na fanapahana lehibe ny leoparda. Ny baiboly teo milaza fa anana domination amin'ny tany rehetra io fanjakana tokana io. Ihoatra noho ny famonoan'olona tamin'ny abibinana genosida izay nataon'ny hitlera no hitranga izany satria hoy ny teny teo amin'ny daniela toko fahafito andinin'ny fahafito hoe manana ny vy lehibe izy, ny hinana sy nanotaota izy ary ny sisa tsy laniny dia nosooseniny tongony. Dia ny andinin'ny fahatelo amby roapolo milaza fa hoe andrava ny tany rehetra izy ary anosoosy sy anorotoro azy. Efa ela satana ny nanana fanindriana te hitondra n'ity izao tontolo izao ity satria te hangala tahaka an'i Jesosy Kristy izy izay andriamanitra mitafo nofo nanao ny famonjena tety amin'izao tontolo izao. Ny devoly dia mangala tahaka foana an'andriamanitra. Dia fotoana mety indrindra aminy io fotoana io satria misy tombontsoa io, io misy olona dia ilay président mondiala mitondra an'izao tontolo izao dia hiditra ambolehetra ao amin'ny olona io izy mba hitondra n'ity izao tontolo izao ity. Fa mazava ho azy fa tsy hanao famonjena tahaka an'i Jesosy Kristy no ataony fa amin'nymahasatana azy dia tonga nrava sy hamono ary andringana izy ka hitondra n'ity izao tontolo izao ity ao anatin'ny fahoriana lehibe izay efa nyresahantsika teo aloha. Ny faminaniana manaraka momba n'ity fanjakana ity dia ny hoe ny tongony tahaka ny an'ny bera. Ny tongotra dia milaza ny tanjaka, milaza ny baiboly eto mitanja ny ara-pitaovam-piadiana lehibe izay tahaka ny an'ny rosianina satria ny rosianina dia anisan'ny firenena matanjaka indrindra amin'ny fitaovam-piadiana. Mazava ho azy izany satria ho eo ambany fahefany daholo ny otanina sy ny vondrona iraisam-pirenena anana tafika manerana an'izao tontolo izao izy tahaka ny tamin'ny andron'ny romanina mihitsy. Ny faminaniana manaraka indray dia ny hoe ny vavany tahaka ny vavany liona. Io dia milaza fa hiteny inglisy io fanjakan'ny gouvernement mondiala io satria liona dia efa hitantsika fa ny firenena anglisy ary ny vava dia manambara ny teny ampiasaina na ny teny anglisy izany no ifandraisana manera-tany amin'izany fanjakana izany. Ary tsy mahagaga izany satria ny teny anglisy no teny eken'ny firenena rehetra
sy ny firenena mikambana ho teny iraisam-pirenena amin'izao andro farany izao. Ny tanjony antikristy mantsy dia ny amerina ny tao a Babela indray mampiasa ny fitenenana mitovy mba iray hevitra no ohatra an'Andriamanitra ka nahatonga an'Andriamanitra nanakororoka ny fiteny mba hiparitahan'izy rehetra manerana an'izao tontolo izao. Dia izany no hitranga indray amin'ity fanjakana tokany ity, iray fomba fiteny ny firenena rehetra, tokana ny filoha dia ilay antikristy, tokana ny vola ampiasaina, tokana ny fivavahana. Milaza ny baiboly fa isekiominisma lehibe anambatra an'ireo finoana lehibe rehetra misy izay tarihan'ilay ataon'ny soratra masina hoe bibidia faharoa na mpamina ny sandoka lehibe hitsangana milohan'ny fanjakan'ilay bibidia izany ho ny soratra masina ihany. Dia iray hevitra anohatra an'Andriamanitra ny firenena rehetra tahaka ny tao a Babela, anaiky ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy, fanambadian'ny vavy sy ny vavy, hiditra ao amin'ny fiangonana ny karazana fahavetavetana isan-karazany. Dia ireo fanjakana lehibe voalaza tany aloha ireo dia ny leoparda na ny alemana, ny liona na ny anglisy, ny bera na ny rosiana, ireo no hikambana ka anisan'ny andrafitra nyity governement mondial ity indray. Ny zavatra tena mahafinaritra eto ry havana dia mampiseho ny baiboly fa Andriamanitra ny nanoratra ny faminaniana rehetra satria misy eo amin'ny 100 taona eo eo ny elanelany nanoratan'ny mpaminany Daniela sy ny apôstôly Jaona. Ary samy tsy nahalala ny hevitry ny faminaniana izy mirahalahy fa nanoratra fotsiny ihany satria mbola tsy nisy teo ireo fanjakan'ireo tamin'ny andron'izy mirahalahy ireo. Kanefa dia mitovy ny fanjakana na ny biby ny soratany miaraka amin'ny saimbolina izay hitany, dia ny liona, ny bera ary ny leoparda. Midika izany fa Andriamanitra ihany ny mpanoratra ny teny rehetra ny soratany Daniela sy ny soratan'ny apôstôly Jaona fa niova sekretera fotsiny izy 100 taona taty aoriana. Midika koa izany fa Andriamanitra ihany no nanoratra ny teny rehetra ao amin'ny baiboly. Hoy ny Petera faharoa toko voalohany andinin'ny faharoapolo sy ny faharaika amin'ny roapolo hoe fa fantatrareo voalohany indrindra fa ny famoahan-kevitry ny faminaniana ao amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra fa avy tamin'Andriamanitra no nitenenan'ny olona araka ny nitondrany ny fanahy masina azy. Midika izany fa tsy misy faminaniana avy amin'ny fisainana maha-olombelona ao amin'ny baiboly fa Andriamanitra ny mpanoratra azy tamin'ny alalan'ny tsindrimandry avy amin'ny fanahy masina. Iverina amin'ilay governement mondiala teo itsika. Efa ela no nikonokonona an'izany fanjakana tokana na ny governement mondiala izany ny mpitondra fanjakana matanjaka maro amin'izao tontolo izao. Fa ny baiboly kosa dia milaza ao amin'ny apokalipsy toko fa telo ambin'ny folo andininy fahatelo fa taorianan'ny faravan'ny mur de Berlin, izany hoe tamin'ny 5/87 serivo izany ny tena nanomboka ny fiketrehana ny fanatanterahana azy. Ahoana no hafahantsika milaza an'izany? Olay teny hoe ary hitako ny lohany anankiray izay tovoka efa ho faty nefa sitrana ihany ilay feriny saika nahafaty azy ary gaga ny tany rehetra manaraka ilay bibidia. Izy amin'ireo loha fito ananan'ilay bibidia no tiana lazaina amin'ilay hoe loha anankiray izay voka efa ho faty nefa sitrana ihany. Io dia ny loha fahatelo ny leoparda izay nazavaintsika tany aloha hoe ny raitsy fahatelo izay nisy ny fanjakana Hitlera. Hoy aho tany amin'ny lesona tany aloha taminao hoe tazomy any anatin'ny sainao any ilay resaka fizarana saika nahafateny Alemaina fa ilaintsika amin'ny fanazavana amin'ny lesona faharoa aoriana kely ao. Dia ilaintsika amin'izay izy eto. Ny fanjakana raitsy fahatelo izay nentiny Hitlera araka ny tantara dia resy ny fanjakana eran'izao tontolo izao mitambatra na ny alie tamin'ny ady lehibe faharoa. Ary ny zarain'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny atao hoe mur de Berlin na antsoina koa hoe mur de la honte, ho Alemaina tandrefana sy ho Alemaina tatsinanana izy mba hampalemy azy tsy hanana fanapahana na domination intsony. Teo dia nilazaina fa maty ny fanjakana Alemaina tamin'izany fotoana izany hoitsika tany aloha ny lohan'ny leoparda fahatelo io na ny raitsy fahatelo. Dia hitantsika ny tohiny amin'ny tantara fa tsy maty anefa Alemaina fa rehefa nazera io rindrimbeny zara ny fanjakana io tao amin'ny taona 5/87 serivo dia velona indray ny fanjakana Alemaina raitsy fahefatra
lofa efatra ny leoparda izay tarihan'ireo chancelier ny fandimby mandraka kehitriny dia fa hitantsika fa nianatanjaka indray ny fanjakana alemana na ny leoparda ka niaraka tamin'ny elaborina na ny akola izy nanangana trano ny union européenne mandraka kehitriny izao teo no nahazo vahanaingana indray ny hevitra hitoy anorona ny atao hoe nouvel ordre mondial na ny gouvernement mondial izay no tiany ny baiboly lazaina amin'ilay teny teo hoe lohany anankiray izay tovoka efa ho faty nefa sitrana ihany ilay fery ny saika nahafaty azy dia mampiseho ny raitry fahatelo ny zaraina fa tsy nahafaty azy izany fa mbola velona indray ny fanjakan'ny chancelier na ny raitry fahaefatra mandraka androany miaraka amin'ny frantsay na ny elaborina nanangana ny union européenne izay fototra ny voan'ny nouvel ordre mondial dia hoy ny baiboly milaza azy hoe de gaga ny tany rehetra manaraka ilay bibidi taorianany fitsanganany lofa efatra any leoparda io nanomboka teo izany ny fahaterahan'ny hevitra anangana ny nouvel ordre mondial indray 20 andro monja taorianany fianjarahan'io rindrimbean'ny berlin io dia nisy somena tao tao a malta tamin'ny voalohan'ny volana desambra 1877 nahitana ny filoham-pirenena rehetra matanjaka tamin'izany ny filohan'ny bera ny filohan'ny voromahery sy ny sisa taorianan'io somme io dia nanao fanambarana ry zareo fa anangana tsy ho ela ny gouvernement mondial amin'izay ary tsy nijanona me konokono nanangana n'izany fanjakana tokany izany izao tontolo izao amin'ny mandraka kehitriny izao amin'ity horonan-tsary ity izao dia manambara ny filoha frantsay teo aloha nicolas sarkozy fa tsy hisy ahasakana ny fananganana ny nouvel ordre mondial izany ary tsy maintsy atao izany au nom de la france j'appelle tous les états à se réunir pour fonder le nouvel ordre mondial du 21e siècle 2009 peut être l'année de naissance d'un nouveau capitalisme d'un nouvel ordre mondial et j'en appelle à tous les gouvernements aucun d'entre nous n'en sortira en faisant sa propre politique dans son coin isolé de ce que font les autres on ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial et personne je dis bien personne ne pourra s'y opposer là izy teo fa tsy misy olona sakana na izy na izy fa na nitenen' izany na tsy nitenen' izany io filoha frantsay io dia za milaza aminao fa tsy maintsy ho tanteraka izany na hoela na hoaingana satria nahoana satria ao anatin'ny baibolinao izany ry havana marina amin'ny teniny foana ny faminaniana taon'andriamanitra rehefa tena hitsangana io gouvernement mondial na ny fanjakan'ny antikristy io na ny fanjakan'ny bibidi io dia ho gaga ny firenena rehetra anaraka azy hoy ny teny teo inona ny hevitra ley hoe gaga admiration amin'ny teny frantsay no ilazanyny baiboly azy izany hoe variana amin'ny fahatsarany hitoraka voninkazo azy tsy hisy hiantso anazy ny izany hoe antikristy izany na bibidi izany fa izasy ianao izay nampahafantarina ny baiboly ihany ny mahalala fa io ilay antikristy lazainy baiboly hoe bibidi ary ho enjehana sovonoana ary tsika raha miteny azy an'izany hoe antikristy izany amin'izany fa dia ho everin'ny olona rehetra sy ny firenena rehetra ho fandaminana tsara indrindra teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao io nouvel ordre mondial io ka anaiky sy akohaka eo anatrehan'io bibidi io daholo ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany hoy ny apokalipsy toko fa 3:18 hoe ary ankohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany ho voafitaka izany ny firenena rehetra izay manaraka azy amin'izany satria tsy hitany sady tsy fantany hoe iza ny ao ambadika hoy ny apokalipsy toko fa 3:12 hoe fa lay dragona no manome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe iza le dragona ny apokalipsy toko fa 2:17 ny mamaly azy manao hoe ary nazera ilay dragona dia ilay mena rana ela izay atao hoe devoly sy satana izay mamitaka izao tontolo izao arak'izany dia devoly sy satana no hanome hery sy fahefana lehibe an'ity fanjakan'ny bibidi ity satria ifeny firenena rehetra io fanjakana io anana kontrôle amin'ny olona rehetra eto ambonin'ny tany izy tsy vitany hoe voafitaka fotsiny ireo olona rehetra ambonin'ny tany ireo fa andriamanitra koa
dia tsy hanoratra mihitsy ao amin'ny bokyn'ny fiainana ny anaran'ny olona izay mankasitraka sy mikohaka amin'ity fanjakany ity. Hoy ny Apokalipsy 13:8 hoe, ary kohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany, dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny bokyn'ny fiainany zanak'ondry, izay voavono hatramina ny renana izao tontolo izao. Ny dikany rihavana dia be dia be no voafitaka satria hoy ny Baiboly teo hoe ny olona rehetra eto ambonin'ny tany. Soa ihany ianao fa naheno an'izao afatra izao androany mba tsy ho tara loatra rehefa hitranga izany zavatra izany. Ny 5 dia tena fampitandremana mafy ho antsika rehetra manao hoe raha misy manatsofina aoka izy iaino. Rihavana malala, ny olona izay lazaina fa tsy voasoratra ao amin'ny bokyn'ny fiainana dia tsy ho tafiditra mihitsy ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy ny Apokalipsy 20:15 hoe, ary raha nisy tsy hita voasoratra teo anatin'ny bokyn'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fary hafo izy. Ny atao hoe fary hafo arak'izany filazana azy izany dia tahaka ny renirano fa volkano ny mameno azy. Afo solifara no ilazan'ny Apokalipsy 20:40 azy. Hitanao, anisan'ny bomba milevina na minina lehibe ara-panahy apetraka satana sady takonany tsy ho fantatry ny olona mihitsy izany zavatra rehetra izany. Fa soa ihany ianao fa miaino an'izao fampianaran' izao dia mahafantatra ianao androany, ary mila fantatra ao ny fisiny izany faminanian'Andriamanitra izany ryhavana mba hahafantaranao ny hametrahanao ny tongotra ao ary hahalalanao teny izao fa na inona na inona endrika fiankofana amin'io governema mondiala hitsangana io amin'izany fotoana izany aza mikohaka ianao, satria zava-doza izany fary hafo izany. Ary indrindraindrindra mba hahafantaranao koa hoe inona ny fiomanana sy fiambenana tokony ho ataoko, izay ho resahantsika amin'ny Tsipriany any amin'ny lesona anankiroa mifanaraka ao ariana kely ao hoe ny filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra izay tokony hiaraka amin'izao fampianarana izao. Marina amin'ny teniny foan'Andriamanitra rihavana, ary tsy maintsy tanteraka ny teniny. Hoy ny Apokalipsy 20:5 hoe, soraty fa mahatoky sy marina ireo teny ireo, ary ho koa izy tamiko tanteraka ireo, izaho no alfa sy omega, ny fiandohana sy ny fiafarana, izaho hanome maimaim-poana amin'ny loha ranony ranonaina ho an'izay mangetaheta. Mangetaheta ve ianao androany? Izaho ny fotoana fiambenana, izaho ny fotoana fiomanana. Hoy ny Baiboly hoe, anio raha iain'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo. Hebreo 4:7 izany manome fotoananao amin'ny lesona manaraka indray.